hafaliana, izay mitady soa, izay mitady fitiavana, izay mitady vaovao mahafaly. Ka zay zany tsy tabou be e! Mihiboka hatrany dia tsy afa-mandeha. Ny ahy tsy hitako intsony izay marina. Leo aho sady matory no mialona. Manino ndry raha mijery télé? Efa tapitra akaiky avokoa ny CD. Toa misy mahatsara le midy an-tsana amiko ohatr'izao zalahy reto toa efa mamo. Ty zao malaza e sady tsara ro mba mafana ity ravintsara. Ialahy ve mitapy e? Za nga marary? Tsy misy tsaky, ty voasary. Fa nga kely ihany a, tsy misy jus a! Mba marina mafy era ty any ty! Mangidingidy manganana be! Fa hafatrafaka aleo ty dipera! Taty le kaopy fa soloko vera e! De tonga de eritrereto hoe labera, atelomy miadana raha manahirana, de tsindrio tsaky voasary makirana. Sotroy io reto fa tsy any ihany an! Tsy fanafody io ferovana ihany. Tsy hoe matoky tena misotro tambavy an, dia hivoaka daholo nareo mianakavy. Le tany Maurice ve ki mba alaina? Lazalazao tantarao aminay e! Ohatr'izao ve lesy efa mba mamomamo manao ry ty gadra mihiboka hatrany. Fa rahoviana vao vita le couvre feu? Dia za nefa te hikaraksa be, ato mihiboka tsy misy apoaka, tsisy hohanina afa-tsy vary sy laoka. Week-end ohatr'izao tena fanalana azy a! Hatramin'ny tenda avokoa ity voasazy. Nareo ve reto efa zao no manjo? Dia mbola izany no atao ao an-doha? Raha sanatria matin'ilay corona? Dia aiza ho aiza amin'izany ny ara-panahy? Aleo aloha mba hihinan-dRabe toriteny e, fa mikatona ireny fiangonana ireny. Neny a, henoy nge ny tenin'ireo. Ndana teneno fa za efa leo. Adidinao no miteny an'izany sao nadinana antsika indray androany. Asiako amin'io kely aloha rahavavy a! Tsisy divay fa ataovy tambavy e! Mofo masina ataovy voasary makirana, ny didiny fotsiny atao misopirana. Ty mba asio kely indray mitete dia aza atao ela loatra ny vavak'se. Angaha ity faniratsirana ry tiana? Andriamanitra angaha azo vazivaziana? Sao dia voafelaky ny temaina? Tsy Andriamanitra mihitsy no tsiratsiraina. Izao no lazaiko anareo mianadahy, areti-mandringana ilay corona. Mihiboka hatrany izao no fanafody, tsy mifamangy, ndana aloha mody. Tsy mifankafohy azafady madama a! Tsisy atahorana zay nge zalahy e! Zay nge le nikôziko an'ity e! Tsy hitako izay nankanesana aty! Sao dia le hoe tsika avy any Maurice dia eritrereto mitondra virus e! Namanamana io ihany no navoan'ny lisany, maty any ivelany efa anapitrisany. Ray tamin'ireny no nitondra virus e! Tsika rehetra niripaka tsisy.